Oh! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny Kilasy pour tous eto amin'ny fahitalavitra indray ny tenako. Aza adino fa ny Classe pour tous dia tsy natao ho an'ny ankizy kely ihany fa amin'ity indray isika dia hiditra amin'ny kilasy ambonimbony ho an'ny toy ny manomboka afaka CP sixième ianao izany hoe ny sixième ka hatrany amin'ny troisième any mangalahy ianao place io matière na ihany koa taranja maro somary tsy dia tena mbola manavanana anao na ihany koa tsy tianao dia amin'ity anio ity ho hitanao ary ho hainao fa hanomboka izao dia ho tiantsika rehetra rehetra ny taranja rehetra rehetra izay misy any am-pianarana na matematika io na histo géo io na physique chimie io eny hatramin'ny géographie izay mampitsoaka ny lisany rehetra rehetra ireo mipetraha mangalà place fa raikitra ity. Miarahaba antsika rehetra rankizy a, tonga eto amin'ny Classe pour tous. Anio isika dia hijery hianatra ny taranja malagasy. Ny mampianatra anareo androany a, Ramose Tiana, miaraka amiko eto a, Zo sy Naivo. Zay izany. An, ka ny lesintsika androany a, dia mahakasika ny fitsipiky ny teny a, dia ny anjara asan'ny teny. Io hitanareo io izy izao a, Averina antsika miaraka hoe, Ny anjara asan'ny teny. Inona avy ary ny anjara asan'ny teny fantatrareo? Inona? Inona rankizy? Samia miteny. Mafimafy. Ah, eto milaza. Iny izy iny. Inona koa manaraka? La, lazaina ramose. Lazaina. Ah. Nareo any an-trano any an, tokony miteny alohan'ireto nareo. Anjara asa inona moa ireo enti-milaza sy lazaina ireo? Anjara asa fo. Anjara asa fototra ireo. Ankoatra ny enti-milaza sy lazaina, inona koa ny anjara asa fantatrareo ary? Inona? Inona ary ô? Ah, ny reny fameno. Iny izy iny. Dia inona koa ny ankiray? Tonga dia fantatr'tsika? Rehefa misy ny reniny dia misy koa ny zana-pameno. Nisy ny zanany an, iny zana-pameno. Ireo izany ny anjara asan'ny teny a! Inona avy izy ireo? Enti-milaza, lazaina, miaraka amiko nareo e! Reny fameno, zana-pameno. Hiditra tsika amin'ny inona daholo ireny karazana anjara asa ireny. Ndeha ary jerentsika tsirairay, inona ny voalohany teo moa? Enti-milaza. Enti-milaza. Inona izany enti-milaza izany? Io izao izy io. Mba teneno hoe izay mahafantatra ianareo. Iza? Io ary izy io a! Inona ilay enti-milaza? Teny. Teny milaza hevitra Na. na asa na fihetsika na toetra. Teny entina milaza zavatra, asa, toetra ary. Fihetsika. Ao tsika a! Ento. Misy marika amantarana an'io enti-milaza io. Iny izao misy zavatra milatsaka iny. Inona ary iny milatsaka iny izay mahafantatra? Baraingo nefa. Tsy misy miteny mihitsy nareo a! Baraingo iny. Inona ny dikan'ny baraingo? Fanontaniana. Mametraka fanontaniana ahoana ary a raha te hamantatra ny enti-milaza? Maninona ramose? Fanontaniana hoe maninona? Dia zay zany a, mamaly ny fanontaniana maninona ny enti-milaza, inona indray moa ilay manaraka eo? Ny Lazaina. Lazaina. Inona indray izany lazaina izany? Aa, anao io miteny io ary hoe ataovy mafimafy e! Aza mibitsibitsika tonga dia ataovy mafy be, sady resinareo reto, reto tsy mahay n'inon'inona reto a, tsy miteny haingana. Aa, zavatra resahana, zavatra itodian'ny hevitra na, na inona ary? Itodian'ny fehezanteny. Fehezanteny. Aa, misy baraingo milatsaka indray iny, misy hamantarana azy io lazaina io. Inona? Fanontaniana? Fanontaniana. Iza? Fanontaniana hoe? Fanontaniana hoe iza na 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 inona? Iza na inona? Inona ny fanontaniana? Dia mbola misy inona koa mbola tsy fantatr'isika eo? Ny Reny fameno. Reny fameno. Inona indray ary ilay reny fameno? Inona ilay reny fameno rankizy? Mameno an'iza izy io? Mameno enti-milaza. Mameno ny enti-milaza. Misy hamantarana an'io reny fameno io ary inona le marika hamantarana azy ze mahay nareo? Azo atao inona io? Azo atao lazaina. Azo ampiasaina ho lazaina. Dia ankoatran'ireny moa misy inona izy teo? Misy, Zanany. rehefa misy ny reniny dia dia misy ny zanany. Misy ny zafikely. zana-pameno. Inona indray ilay zana-pameno? Jereo tsara Zanak'ilay io a. reny fameno ve izany ramose? Jereo tsara io a, fameno mety milaza ny reny fameno, zana-pameno izany inona? Any zo e! Zana-pameno teny entina mameno ny reny fameno na Mameno ny lazaina. reny fameno a, na mameno ny lazaina. Misy miteny any Aiza. an-trano any a, mameno Mbola ny misy enti-milaza avy. koa izy rehefa maninona? Rehefa a, rehefa tsy azo Tsy azo atao ampiasaina ho lazaina. lazaina. Izany hoe ny famenon'ny zana-pameno izany a, mety famenon'ny enti-milaza fa tsy azo ampiasaina ho lazaina. Haka ohatra avy hatrany ary isika. Ao tsika a, Eny a, tompoko. hiasa tsara amin'izay ary tsika, hijery ohatra aloha. Iny izany izao misy ohatra iray ho raisintsika ohatra. Ao anatin'iny ohatra iny dia izao ny ataontsika. Iny a, misy kazy. Samia mameno ianareo. Asiana inona izany eo? Asiana Asiana enti-milaza teny. eo. Haingana ary tsika mitady enti-milaza. Inona ny enti-milaza atao eo? Inona? Ohatra. Aiza? Ah, Mianatra. mety daholo izany. Inona izao ny ataontsika izao? Mianatra. Mianatra. Mianatra tsika. Dia ataontsika, raisintsika izany ohatra hoe mianatra izany izao a, ilay enti-milaza. Iny izy iny tonga iny. Mianatra. Asiantsika lazaina ary iny e. Inona amin'izay ary? Inona ilay fanontaniana moa raha ametraka lazaina? Iza. Iza no mianatra na inona no mianatra? Tsy maintsy iza izao no mipetraka eto? Iza ilay mianatra? Ny mpianatra. Mpianatra. Izy tsika rehetra rehetra mijery anareo inona daholo nareo reo? Mpianatra. Mpianatra daholo nareo a! Mianatra ny mpianatra. Iny le mpianatra iny mihazakazaka iny reny mbola misy mihazakazaka mamonjy an'le télé. Ah, ny asiantsika fameno amin'izay ary io, iny misy kazy anankiray midina iny, inona no tokony ao anatin'io? Zavatra ataon'le mpianatra. Inona aloha, inona le inona no ao zao? Lay reny fameno. Ah, asio reny fameno ary io. Inona ny reny fameno ataonareo ao? Ohatra hoe lesona ramose. Lesona. Ah, lesona, marina ny zo. Asiantsika lesona io, ah, latsakitsika moramora ao le lesona iny. Dia mahazo tsika hoe miara-mamaky amiko hoe nareo rehetra. Mianatra lesona ny mpianatra. Ao ah. Asiantsika inona indray io? Inona indray zao iny ipetrahana iny? Zana-pameno. Zana-pameno iny. Asiana fameno izany eo ah, zanany. Inona ny zanany azo apetraka eo? Samia miteniteny daholo nareo ah! Ao ary. Ohatra hoe mianatra tsara. Ah! Marina daholo izany. Ah! Iza koa mbola tsy niteny? Ianao ry itsy, itsy, samia miteny. Ny anao inona ty teo? Daholo. Daholo. Alao raisina ary ah! Mianatra daholo ny mpianatra. Aza daholo ny tanan'izay nahita an'ireo rehetra rehetra ireo. Ah, mahay nareo. Mandainga indray ialahy fa ialahy tsy nanao an'izany akory ko. Misy zavatra kamo be eo fa isa maraina tadidio fa mianatra eto foana tsika zany a, mianatra zavatra be da be a. Ny fameno zany de inona? Fanitarana fehezanteny. Miara mamerina tsika rehetra. Ny fameno dia fanitarana fehezanteny. Hay a, mahay daholo a. Hiditra amin'ny fampiasantsika ary. Ndao ary tsika, sorintsika io a, fa fahotana io. Eo amin'izay tsika manao fampiasana. Zao ny fampiasana ataontsika. Ah, misy teny reto. Apetraka eto. Iny izy iny zao vakintsika samy mamaky. Alaharo ireto teny ireto mba hanome fehezanteny feno iray. Tadidio fa fehezanteny feno a, misy heviny a, mazava a. Misy teny izany ireto a, alaharintsika. Dia izao, sady manao kilalao kely tsika, izay iray mavaky voalohany an'ilay teny tonga eo. Iny izao ny voalohany, iny tamy iny a. Iny izy iny, inona, inona, inona? Matsiro. Tonga dia haiko ny ao aorianan'io fa laoka na loaka ramose. Sa tsy Io ary laoka? a, samia mamaky a, isa, roa, telo, iny e, inona, inona, inona? Sakafo, sakafo. Ah, resy zo fa tsy navaky mihitsy a. Io Tonga indray ary dia a. matsiro Ramose ny lavitra sakafo. be. Io a, midina indray a, iny, izy iny. I neny, Neny. neny, neny. Ary resin'i neny izany dada ramose? Aa neny ara mbola tsy eo fa mbola mandry loaka fa ny ankizy zao reto maresy anah reto. Iny misy tamy inona ndray? Mandro. Misy mery mandeha mihitsy eo aminareo ao a. Tonga dia voavaky vetivety heno hatraty le izy. Aa. Matsiro sakafo neny mahandro. Misy dikany ve zany? Tsisy Jereo dikany. mezanareo fotsiny le izy. Mampime mihitsy a! Aa, alaharo ary re teny ireo a! Averintsika tsirairay le teny aloha, teny voalohany zay voavaky dia miala. Matsiro. Lasa iny ihany. Faharoa? Sakafo. Sakafo. Fahatelo? I Neny. I Neny. Ary farany? Mahandro. Mahandro. Alaharo ireny an dia alefantsika tsirairay eo. Ao a! Mena folo segondra na io voa mafy ny sasany tsy mandray stylo dia tsy mahalala hoe inona izy teo. Amin'ny manaraka mitondra stylo rehefa ho avy eto. Mazava izay? Ao ary a! Alaharintsika ary. Haingankaingana ary a! Miara-miteny daholo. Inona ny voalohany? Mahandro. Iny izy iny. Aiza izy teo toa tsy mipoitra? Iny. Mahandro. Inona ny faharoa? Sakafo. Humm mahay be daholo reto mpianatra ireto a! Hay kay tsy arakaraky ny hoe mihitsoka any an-trano any a! Fa mianatra daholo nareo. Inona fahatelo? Matsiro. Iny izy iny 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 Matsiro! Inona ary le farany koa ve dia manontaniana? I Neny. Neny. Iza zao no tsy nahay an'le farany? Nahay daholo ianareo. I Neny. Zao hamaranantsika an'ity fampianarana androany ity fa efa hainareo le anjara asa, andao ary asiana anjara asa daholo ireny. Inona moa le anjara asa efatra? Inona avy izy teo? Ento milaza. Ento milaza, lazaina, Reny fameno. Dia rehefa Reny misy fameno ny ary reniny ramose dia tokony hisy koa ny zana-pameno. Zay a! Fa tsisy Mahay dada-pameno. daholo reto. Io tsy mahay ndry. Tsisy dada-pamenoko. Tsisy izany. Ah, ao amin'izay ary tsika a. Asiantsika. Iza ny eto milaza ao? Iza amin'ireo ilay eto milaza? Mahandro. Ela be nareo a. Iny izy iny. Mahandro. Tokony tonga alohan'iny iny midina iny. Midina moramora izy iny. Ah, iza ary no lazaina? Neny. I Neny no Neny no lazaina. lazaina. Tamy any ilay lazaina ary mahavitrika be Neny izany a. Iny mandeha mafy be iny. Iza ny reny fameno? Ny sakafo sa ny matsiro? Sakafo. Ny Le sakafo ny reny. Sakafo a, ary matsiro izany mazava ho azy fa. Zana-pameno. Zana-pameno. Ao amin'izay tsika, azo ve? Azafady ramose, azo esorina zany le matsiro io dia lasa hoe mahandro sakafo neny dia mety ve sa tsy mety ramose? Aa, ny reny fameno sy ny zana-pameno azo esorina foana ireny. Hay hoe mahandro neny. Aa, fa raha esorinareo zao le mahandro, le eto milaza tsy azo esorina, lasa hoe ahoana? Lasa hoe sakafo matsiro neny. Ah, sakafo Nefa matsiro neny neny, tsy za ve dia mba izy. Dia misy indray a, esorina iny iny e, mahandro sakafo Mahandro matsiro. sakafo matsiro dia tsy hay hoe iza indray le. Hevitra tsy feno izany a, azontsika le izy a, ao daholo tsika rehetra rehetra, tsikitsiky kely daholo ary aloha tsika nahavita an'izay zavatra izay. Zay izany a, fehiny izany a, dia izao no lazay hafatra ampiainana aminareo a, Ny ezako anio an, anatrarako ny tanjoko. Mila miezaka zany nareo an, manomboka izao fa tsy mijanona fotsiny ao an-trano ao an, dia varian-dalao. Fa hoy izahay hoe, zao ny hafatra tena farany an, mazotoa mianatra rankizy an, fa aza variana milalao fotsiny. Averintsika miaraka izay an, miaraka amin'ny fihetsiketsik'io zavatra io, hoe mazotoa mianatra rankizy fa aza variana milalao fotsiny. Zany amin'izay tapitra ô! Tehaka mafy be ho an'ny retraretra fa mahay be daholo ny ankizy kely miaraka aminay ramose.